misy efa ela tsy nivavaka tsony ange eo e. Eny fanahinareo miakatra eto ange misy tsy mivavaka tsony ange eo e. Mangatangataka hery eo fotsiny rehefa hiakatra eo. Misy anjara fanimpony fa isan'andro tsisy communion am Jesosy. Dikan'izany tsisy zavatra azonao afindra any amin'ny olona, tsisy aina azonao omena ny olona. Nefa aina no ilaina eto, aina no ilaina eto. Tianao Jesosy raha lasana bavy malala. Hoy aho hoe tianao Jesosy. Hoy aho tamin'ny tompo teo dia ahoana zany. Misy olona hoy ny tompo mbola velona fa voatahiry any amin'ny maizina izy. Miandry ny andro ny fitsarana lehibe fa tsy voakapoka intsony fa voatahiry any izy. Izy mbola miaina izy mbola velona fa voatahiry any. Zay le hoe manana anarana ho velona kanjo maty any. Tsy nisan'ny devoly mivoaka no hitenenanao fa mombanao Andriamanitra. Ny herin'Andriamanitra miaraka aminao eo. Satria ny hery puissance fa ny personne ny Jesosy Kristy tsy niaraka taminao. Rehefa mivavaka tadiavo Jesosy. Jesosy manana fihetseham-po. Jesosy manana fitiavana. Tadiavo zany hoe Jesosy tia tsapanao, tia hitanao, tia hiaraka aminao, tia korery rehefa malahelo ianao, tia korery rehefa faly ianao, tia korery rehefa mankasitraka ianao, tia korery rehefa tsy faly amin'ny lalaka ianao. Zany le miara mandeha amin'ny Jesosy fa tsy hoe feno inerinao aidin'ny herinao feno hery feno ositra very eo ianao raha feno hery nefa tsy miaraka amin'ilay tompony hery. Feno ositra fa tsy niaraka tamin'ilay nanositra. Tsy ampy le mahay mitory teny. Raha izany ny tanjonao mbola ho very any ianao. Tsy ampy le maroka devoly, tsy ampy le maminany, tsy ampy le mataona olona. Efa namoaka dia amin'ny ato tamin'ny anaranao zay. Efa naminany tamin'ny anaranao zay. Efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao. Tsy ampy le mamafy. Tsy hoe omenao vola maro be atao am-piangonana anaovana ny asan'Andriamanitra dia misokatra ao anao ny vavahadin'ny lanitra. Non, tsy vola ny vidianana ny varavaran'ny lanitra eo. Tsy vola eo. Halleluja. Raha vola ny mahatafiditra tsy tafiditry Lazarosy ny resahany Jesosy iny. Tsy tafiditry. Fa ny vola ilaina amin'ny asan'Andriamanitra eto amboniny tany. Anisan'ny prinsipa hitahina Andriamanitra anao, mampisokatra ny lalanao, mampandeha ny fiainanao, fa tsy vidy ny lanitra eo. Tsy vidy ny lanitra eo. Raha ny aza mijery io lafa mihitsy ianao, fa ianao jery eo androany. Maro nanao amiko amin'izany andro zany, tompoko. Mafy io. Inona moa ny tokony atao? Tompo, tario anao ny sitraponao. Fanamasina tario ao anao ny sitraponao. Zay ny atao. Ny fanamasina koa tsy hery fa personne. Fa ny fanamasina misy hery. Ozy hoe azo hery ianareo amin'ny ilatsahany fanamasina aminareo. Dikan'izany fanamasina tsy hery fa ho aminy misy hery. Jesosy tsy hery fa ho aminy misy hery. Andriamanitra tsy hery fa ho amin'ny Andriamanitra ny hery. Dikan'izany samy hafa ny hery sy ilay personne tompon'ilay hery. Kaza variana amin'ny hery. Nendray misy fanatrehana be eto amin'ny fivoriana, sany misy herin'Andriamanitra fa ianao manokana any ve miaraka amin'ny Jesosy va ianao. Manana fiombonana amin'ny Jesosy va ianao, communion amin'ny Jesosy va ianao. Manomboka izao. Aza raisina ohatran'ny moteur Jesosy hoe mesa fotsiny Jesosy. Fa ianao aoka hita azy ianao. Aoka hiona aminy. Aoka hiaraka aminy ianao. Aoka nompo azy ianao. Aoka anao zay sitraky ny fony ianao. Aoka hiara hiaina aminy ianao isanandro. Raha lasiana bavy malala. Be dia be nefa miazakazaka mankany amin'ny fahaverezana. Aza raisina ho toerana fanaovana fialamboly itsony ny altara, ny fiangonana. Halleluja. Ho anareo groupe de louange avarina aza varina mitadira fa mitadiava koa tenin'Andriamanitra ao anaty Baiboly. Inanay varina amina hira ato. Tsy malala fa tsy hira. Eno tsara, tsy mahay mihira noho Lucifer ianao. Ny antony namoronana ny Lucifer dia hira.
I Lucifer ny antony namoronana azy dia ihira, tsy mahay mihira noho izy ianao. Tsy tsara tarehy noho izy ianao, fa voalazan'ny Baiboly manana ny atsara tarehy, tonga marika izy. Tsy intelligent noho izy ianao, fa laliny tsaina sy marany tsaina izy amin'ny resaka commerce. Kanefa very izy. Ary ny toerana nisy azy tsy mbola nisy ianao satria teo anatrehan'Andriamanitra izy. Very izy. Zany aoka tsy ho variana amin'ilay mihira io. Manana fiombonana amin'i Jesosy ve ianao? Manana fiombonana amin'i Jesosy, miaraka amin'i Jesosy ve ianao? Sa ampirevy amin'ny alalan'ny deuxième voie, première voie, troisième voie, fitariana fotoana, sao dia mampirevy ianao io, fa tsy manana fiombonana amin'i Jesosy. Dineo ny tenanao androany. Ianao mivavaka any an-trano any, alohan'ny isehoanao amin'ny olona, miseho eo anatrehan'i Jesosy. Alohan'ny isehoanao amin'ny olona eo anatrehany, eo amin'ny altara, miseho eo anatrehan'i Jesosy ianao. Hoe Tompo, inty aho hoe manahoana eo anatrehanao. Aza misy zavatra fenina amin'i Jesosy mihitsy ny momba anao. Lazao amin'ny Tompo hoe za Tompo, te hiaina amin'ny sitraponao fa tsy afaka. Hitanao ty zavatra iainako ity, za tsy mivavaka, za maloto, za zao, mba maniry afa tsy tavavaokako, ampio aho Jesosy. Ndana mitady an'ny Tompo, mifadiana. Aza variana amin'io vola io hitadiavina foana mandra-pahafaty. Ianao tsy afa-po amin'io zany. Aza miandro hoe milamina io voandamina ny ara-panahinao ianao. Zay olona maty rehetra tsy hoe navita ny projet ny daholo, tsy hoe feny volany poketrany sy ny paosiny ary voalohany volany banky. Fa rehefa tonga ny fotoana lasa ianao. Ary tsy fantany hoe oviny zany daty zany. Lasa ianao rehefa tonga ny fotoana. Noho izany miombona amin'i Jesosy raha lasa anambavy malala. Andao hitady an'ny Tompo isika. Alleluia. Andao hitady an'i Jesosy isika. Ajanony amin'izay le manka ty am-piangonana mba hiala voly. Sorako an'ny Tompo fa misy herin'Andriamanitra miasa eto. Misy fanan'Andriamanitra miasa eto. Fa arakaraka ny hatsapako ny herin'Andriamanitra eto no atahorako an'i Jesosy hoe tena misy mariny ianao, tena ao mariny ianao. Jesosy arovy ao, Jesosy tehirizo ao, Jesosy amasino ao, satria tena misy mariny ianao io. Alleluia. Rehefa matsapa ny herin'Andriamanitra raha vao ampiasain'ny Tompo aza mizesty zany. Matahora rehefa nampiasain'ny Tompo, satria fantatra mihitsy tsy hainao ino. Tena misy marina ka ianao ka. Ary tadidio Matthieu 7:21. Tadidio ripiny malala. Mety izay ho an'ny zareo mpamoaka demony zany, ho an'ny zareo maminany zany, ho an'ny zareo manao asa lehibe maro zany. Ianao tsy manao asan'ny Tompo koa efa fahotana. Ianao nge vavolombelon'i Jesosy. Natao hitory an' Jesosy ianao, natao hitaona an' Jesosy ianao. Ianao mangina. Teny tsa iza ny olona loha laharana mankany amin'ny eny, tsy ny mpijangajanga, tsy ny mpanompo sampy, tsy ny tsy mino, fa ny osa. Ny osa sy ny tsy mino dia anana ny anjarany any amin'ny farimy rehetra avy sy faraos. Ny osa, iza le osa? Olona tsy masaha, mitsoro ho an' Jesosy eo anatrehan'ny olona, zany ny atao eo osa. Ino ny voalohany? Any amin'ny Apokalipsy toko 2:20 misy an'izany. Ny osa sy ny tsy mino anana ny anjarany any farimy rehetra avy sy solofara. Ny osa sy ny tsy mino. Tsy ny tsy mino ny voalohany fa izy ny olona mino nefa osa. Ianao natao hitaona olona ho an'i Jesosy. Natao hitondra olona ho an'i Jesosy ianao. Ankehitriny varalila ny olona, varalila ny ara-panan'ny olona, varalila ny fivavahana. Fa ny tenin'Andriamanitra mbola tsy miova raha lasana vavy malala. Amboaro ny lalanao. Maro amintsika tonga tsotra nio tamin'ny voalohany. Lazao ny namanao tsotra nio ianao tamin'ny voalohany. Tsotra nio ianao tamin'ny. Raha lasana vavy, tsy ny ampiasain'ny Tompo ka izany ny tanjona fara-tampona. Ampiasao tsy izany. Fa le communion amin'i Jesosy,
ny fiombonanao amin'i Jesosy. Ianao mahita an' Jesosy, ianao mahatsapa an' Jesosy, ianao mankasitrahana an' Jesosy. Miara mandeha amin'i Jesosy. Miara nandeha tamin'ny Andriamanitra Enoka dia nentina Andriamanitra izy. Tsy hita izy rehefa nentina Tompo izy. Tandindina enlèvement. Aoka i Jesosy ny tianao faratampony. Ambony noho ny fitiavanao ny vadinao no natao hitiavanao an' Jesosy. Ny an'ny vadinao mandra-pahafaty fa ny an'i Jesosy mandrakizay. Rehefa maty ianao dia mety ho vadin'olon-kafa, ny vadinao tsy hainy anjaranao tsony izy, dika zany voafetra io. Fa tsy ny fanambadiana no animbanao fiombonanao amin'i Jesosy. Na ny zanakao zay tsy anao mandrakizay, rehefa anambady iny dia efa lasan'olona koa ny fony. Ary tsy voatery amaly fitenao sy amaly babenanao, ary tsy azonao terena amin'izany izy, fa safidiny ray zany any. Fa ny tokana zay tsy azonao isarahana dia Jesosy Kristy. Ilay maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana, ilay nandatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana. Ray aman-dreny tsisy lanitra ao ameny ianao, natao hajaina sy ho tiavina ny ray aman-dreny, fa Jesosy no topoina, Jesosy no topoina, Jesosy, Jesosy. Alleluia. Mety tsy mahafinaritra ny toriteny, fa manome aina ho an'ny olona mitady famonjena marina izany. Mety tsy ampome zany, fa mamelona ny ainy olona zay mila famonjena marina. Avereny vonjeo za Jesosy hoe, vonjeo za Jesosy, vonjeo za Jesosy. Aoka izy etaeta ifadianina ny anatinao, izy etaeta ifafaka ny anatinao, izy etaeta itaden'Andriamanitra ny anatinao any. Izy fanapahan-kevitra matotra resinao, satria mazava ny tenin'i Jesosy. Ianareo zay miantso anao hoe tompoko nefa tsy manao zay lazaiko. Tompo, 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 fa tsy manao zay lazaiko ianareo. Raha lasanambavy ny olona azo amidy, fa Jesosy tsy azo amidy. Misy lehilahy anankiray atao anatin'ny Baiboly, i Davida, atao amin'ny asan'ny apôstôly ato. Toko 7:1 milaza toy izao: asan'ny apôstôly 13:36. Fa Davida rehefa nahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, ahasoa ny olona ny arabelona taminy. Afaka mahazo an'ilay verset ve? Tsy mandeha? Ay, fakeo ny ao amin'ny Baibolinao, satria natao entina ty ampiangonana koa nge ny Baiboly. Le zay nge misy sady efa tsy vakina any an-trano, mbola tsy entina ty koa e. Sady efa tsy vakina izy any an-trano, mbola tsy entina ty, fa mila zay manana Baiboly fotsiny dia zay. Anga mety zany raha lasana bavy amboaro hoe lazao ny namanao mba matotra amin'izay ianao ty efa melehibe hoe tenena an'izany izy. Le izy efa tsy vakina any an-trano, mbola tsy entiny koa izy aty mahavesatra. Na avesatra koa ngenao fa nentin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Ianao tsy navesatra angatsika reto. Fa Davida rehefa nahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, ahoana ho zay? Fa Davida rehefa nanenina nahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, ahasoany olona ny arabelona taminy, dia lodimandroka nangonina ho any amin'ny razana izy ary tratry ny loha. Rehefa nahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, ahasoany olona ny arabelona taminy i Davida, dia natao inona? Nodimandry. Rehefa odimandry iza ianao indray andro any, nahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ve isika? Zay le ilantsika amin'ny fanamasona tompo atareo, hatanteraka ny sitraponao. Manomboka zao tadiavo ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Ankoatra ny tenin'Andriamanitra hitanao mazava ao anatin'ny Baiboly fa tokony ho arahana, tadiavo inona ny sitraponao eo amin'ny fiainako, tario anao ny sitraponao ao.
misy sitraponao amin'ny fiainanao fa tsy no ataonao. Misy sitrapony ray aman-dreny tiany hitondrananao fa tsy no ataonao. Misy sitrapony vadinao tiany hitondrananao fa tsy no ataonao, fa ny sitrapon'Andriamanitra no ataonao. Angonina any amin'ny razanao amin'izay ianao indray andro. Ho faty amin'izay indray andro. Ho faty ianao indray andro. Satria tsy maintsy ho tonga eo. Ianao nga velona mandrakizay eto zany. Za nga velona mandrakizay eto zany. Hanangona inona eto mandrakizay ianao. Andao tadiavana ny fanamasina. Hitarika antsika ho amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Notomandry izy. Rehefa natateraka ny sitrapon'Andriamanitra, asoany olona ny arabelona taminy. Inona hoe zavady? Asoany olona ny arabelona taminy. Zany ny sitrapon'Andriamanitra tamin'ny Davida. Asoany olona ny arabelona taminy. Vita ny soamantsara zany, nataon'Andriamanitra maty amin'izay. Tena hoe nantsoina ody any amin'ny ray marina izy any amin'Andriamanitra izy. Natanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha lasanabavy fotoana izao. Fotoana izao ifoazana amin'izay. Fotoana izao hitsanganana amin'izay. Tadiavindray ilay firedaredana tia atao atran'Andriamanitra iny. Tianao sitrapon'Andriamanitra iny. Raha zao tsotra amin'i Jesosy, za tia ngeka miazakazaka amin'ny fahaverezana e. Za tia ngeka very e. Za tia ngeka efa eny amin'ny lalan'izao tontolo zao e. Za tia ngeka varina e. Za tia ngeka lasa materialiste e. Lasa zavatra ranofony tena be ao am-poko e. Sy zava-dehibe amiko tsony ny ara-panahiko. Teneno amin'i Jesosy. Avereno aho Jesosy hoe. Fa misy fotoana nge ianao efa very, ianao efa maina, fa ianao tsy miraharaha akory. Toy izany tombo ianao za tsy miraharaha no mahazo anao io ko. Inona ny tonom-bavaka tokony atao? Ho anareo ankizy, ao an-tranona ray aman-dreny zao nitady tio tamin'ny andron'ny Noa rakizy. Very daholo na zaza madinika aza tany anaty rano tany. Fa tsy hoe zaza ianao io ka vonjena, virginy ianao io ka vonjena, ianao io endry ao an-trano ao ka vonjena, rehefa tsy tao anaty sambo de very. Tsy izany sambo fa Jesosy Kristy. Rakizy aoko zay le manaraka ray aman-dreny mankaty am-piangonana, fa ianao mandraisa amin'ny Jesosy dia manarahany Jesosy. Tena nompa ny tompony tianao eto, fa tsy hoe mivavaka ato ny ray aman-dreninao dia koa ianao fa mankaty tsy zany ihany, fa raiso amin'izay Jesosy. Firy taona ianao vao handray an'i Jesosy rakizy. Firy taona ianao rakizy vao handray an'i Jesosy. Sao dia tara loatra. Ozy révérend Renard de Bonquet izay efa noto mandry any amin'ny ray misy azy zao. 12 taona ozy any nandray batisany fanamasina. Tamin'isy 12 taona nandray batisany fanamasina. Ary miraiko ozy dia tena olona faran'izay sarotiny. Niasa tamiko ny herin'Andriamanitra ozy. Dia nisy zavatra nitarika anahy tao am-piangonana, ametra tanana tamina vehivavy anankiray. Dia rehefa avy eo izy vehivavy io niteny za io marary mafy fa sitrana nisy ary tsy tadidiko ilay aretina tao fa teo eo dia sitrana. Tezitra ozy papako, papany koa pasitera. Dia nanantona ny vehivavy io, inona nataony Bonquet taminao teo? Ozy fa za narary mafy mihitsy teo fa nametrahany tanana dia sitrana. Ay, papany tsy mahafantatra, fa papany sarotiny be. Ay, nampiasain'i Jesosy izy. Zao ny vision tonga tao anatin'ny tarina kely taty. Nianatra école biblique izy tany à Londres. Rehefa tapitra ny école biblique dia nandray vision izy hoe Afrique lavée par le sang de Jésus-Christ. Zay ny vision ny voasasany rano Jesosy Afrika. Andeha ody izy. Hiandry train ody any Allemagne. Satria izy Allemand. Dia sena nandendeha izy dia nahita vavady anankiray misy soratra hoe George Jeffreys. Io lehilahin'Andriamanitra évangéliste nampiasain'ny tompo tamin'ny fotoanandro ny ary izy tena hoe mpanaraka ny lehilahy io ao anaty boky sy amina kasety. Ozy hoe ato ve io lehilahy io mipetraka? Ato ve? Nandondony izy. Dia le secrétaire tsy mandray anao izy zao, tsy mandray olona izy, tsy mandray olona izy. Le lehilahin'Andriamanitra ao an-trano tsy mahita anazy. Ny teny tamin'ny feo malefaka, ataovy miditra eo ankizilahy eo. Nefa tsy hitany akory fa Jesosy no miteny aminy, ataovy miditra le ankizilahy. Miditra izy, hitany teo ny lehilahin'Andriamanitra évangéliste George Jeffreys. Mandroso anaka.
petrapetraka teo faly izy hoe ity ilay lehilahin'Andriamanitra zany le feo mambabo fanan'olona maro manerana zao tontolo zao manatrika azy aho manomboka jangam-bolo izy niresaka momba ny asan'Andriamanitra teo ny lehilahin'Andriamanitra ty izy nyteny ihany koa hoe avy nanao sekoly baiboly aho fa ody any an-tanirazako any Allemagne amin'izay nandohalika ianao anakao izy nandohalika izy namitra tanana feno fanatreana ny trano nangovotra izy napidina telo ely teo ambony lohany mandehana amin'izay anakao izy lasa izy nandeha afaka herinandro hitany tamin'ny gazety sy tamin'ny télé maty lay lehilahin'Andriamanitra George Jeffreys napion ny tompo tamin'io lehilahy io izy amin'ny rana n'ilay fahasoavana satria ho faty io lehilahy io izy nomena n'ilay manto hanohy an'ilay évangélisation satria zany ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany inona ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao sao varena amin'ny zavakafa ianao inona ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao rahalahy sy anabavy malala nanomboka teo izy nampiasain'Andriamanitra ozy hoe ay ilay izy kay iny fifanenana iny kay tsy fanenana namboamboarina tsy fanenana kisendrasendra fa nampion'Andriamanitra tamin'ny satria ho alainy ny leilahiny dia afindra ty amiko lay zavatra tao amin'io lehilahy eo mitovy tamin'ny fampiasana an George Jeffreys fampiasana an Renard Bonke halleluja alohany ho faty Renard Bonke tratrana cancer izy nefa mahafantatra an'izany eto ambony amin'ny tanana tena inona ny lohany rehefa avy eo solana be ny lohany mba jereo kely ao zay raha mba araka reo zay iny sorobilana ny Renard Bonke iny évangéliste Renard Bonke iny sola évangéliste mahasitrana cancer maro nanangana maly maro fa tsy sitrany ny cancerany satria Jesosy ny mpanasitrany fa tsisy ary ny cancerany nahafaty azy fa izy any amin'ray tsy niala tamin'ny tompo raha lasena bavy aho na vita ny sitrapon'Andriamanitra izy any amin'ray ny misy azy tsy tonga mpitahotra anao anatin'ny ty afatra ity fa andro manalina miombona amin'i Jesosy mangataka amin'ny tompo inona ny afatra io no nomeny ana mila mandeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao aza variana manenjika ny tesire fa tadiavo ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao